Ho anareo ray aman-dreny ara-piangonana, ara-panjakana, ara-piarahamonina, ho anareo zoky, zandry, rahalahy sy anabavy, ho an'ny tapaka sy namana rehetra. Amin'izao fotoanan'ny fetin'ny faran'ny taona sy ny taom-baovao izao dia raisiko voninahitra lehibe ho ahy ny miarahaba antsika tsirairay avy tsy ankanafaka, na ny lavitra na ny akaiky. Izao no fotoana niandrasan'ny maro fatratra indrindra. Fotoana izay nandrasan'ny maro mba hanaovana vavaka manokana ho an'ny tenany. Fotoana anaovana vavaka manokana ho an'ny fianakaviana, ray, reny, zanaka, namana manokana, eny ho an'ny tanindrazana, ny firenena ihany koa. Fotoana nandrasan'ny hafa mba hanehoana zava-baovao, trano vaovao, tanjona vaovao, fiara vaovao sy ny sisa ihany koa. Fotoana izay nandrasan'ny hafa mba hanaovana voady, hametrahana tanjona eo amin'ny fiainana. Fotoana miavaka izao fotoana izao satria fotoana izay nandrandran'ny hafa ho fihaonana amin'ny fianakaviana. Fa ny faniriako ary ny vavaka izay tononiko ho an'ny rehetra amin'izao fotoana izao dia ity. Ho taona feno fanambinana ity taona vaovao 2024 ity. Ho taona hiainan'ny tsirairay amin'ny fahasalamana sy fandrosoan'ny isam-batan'olona ka ho lasa sy hivalona amin'ny taona 2023 ireo rofy sy ny aretina. Ho taonan'ny fandrosoan'ny isam-batan'olona ho amin'ny tsara kokoa ka hahatonga izaho sy ianao, isika tsirairay avy, ho fantsona izay hikorianan'ny fahatsarana amin'ireo rehetrarehetra izay mifanena sy mifandray amintsika. Ho taom-pihavanana ho an'ny fianakaviana, ho taom-pihavanana ho an'ny fiangonana, ho taom-pihavanana ho an'ny firenena, eny, indrindra indrindra, ho taom-pihavanana amiko sy amin'Andriamanitra, aminao sy amin'Andriamanitra, eny, ho taom-pihavanantsika tsirairay avy amin'Andriamanitra anie ity taona vaovao 2024 ity. Amena.